Mbola manona ny fahasoavan'ny tompo amintsika mpianakavy finoana miditra amin'izao fanompoam-pivavahana alahady farany amin'ny volana jona izao ry havana ary manantitra ny fiarabana sy ny firarian-tsoa ny amin'ny nandalovantsika ny asaramanitra teto amin'ny firenena na hatsiarovana indrindra izany fahafahany malagasy. Mihoatra noho izany ataovy mipopoka, ataovy mazavazava tsara, ataovy mamirapiratra be ny afomangatsika kristianina satria efa noafahan'i Kristy teo ambany vahoan'ny Satana sy ny fahotana nangejantsika isika. Alahady atsiarovana ny asantsika FJKM eo anivo ny aumônerie na ny fitaizam-panahy manokana ity alahady ity. Raha tsy pihana izany hoe aumônerie izany dia maro sampanana. Ao ny asantsika any amin'ny tobo miaramila amin'ny tafika, ao ny asantsika any amin'ny tobo-pahasalamana ho an'ny marary any amin'ny hopitaly, ao ny asantsika any amin'ny sekoly samihafa, ao ny asan'ny aumônerie any amin'ireo toby fanarenana ho an'ny tanora tsy ampitaona na ny fonja, ao ny asan'ny aumônerie eny amin'ny fiarahamonina amin'ireo atao hoe anjorom-bala na ny mila vonjy, ireo tsy manan-kialofana, ireo mpampanofantena sy ireo karazana ireo sokajin'olona izay mety atao hoe ahiliky ny fiarahamonina na ataon'ny fiarahamonina tsinotsinona. Izany no ijorotsika Fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ary anendrena sokajin'olona mpitandrina na katekista isahana ireny asa ireny. Mahatsiaro zany asa zany isika amin'ity alahady farany amin'ny volana jona ity izay alahady atokantsika ho an'ny aumônerie isan'ny taona. Raisina mba hizarana fampaherezana ampiorenana ny fitiavantsika izany asa masina izany. Ny tantara voalohany toko fahaenina ambin'ny folo andininy fahadimy amby telopolo tapany voalohany. Tantara voalohany toko fahaenina ambin'ny folo andininy fahadimy amby telopolo tapany voalohany. Ndeha isika rehetra hiara-maka izany amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ary manaova hoe vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjena anay eo. Ary manaova hoe vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjena anay eo. Tsy maintsy fantaritsika na averina amintsika ny antony izany andinin-tsoratra masina izany. Miavaka izy ao anatin'ny teksta izay novakiana tamintsika satria tampotampoka ao dia antso famonjena nefa ny fanohy hatrany amin'ny fanombohan'ny hira fiderana tononkira fiderana eny amin'ny andininy fahavalo, hira fifaliana fiderana fiompiana, fa eo amin'ny andininy fahadimy amby telopolo tapany voalohany ihany antso famonjena. Vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjena anay eo. Nahoana ary no niseho eo andinin-tsoratra masina io? Ny tantara manodidina ny perikopantsika dia fanambarana ny famerenana indray ilay atao hoe fiaran'ny fanekena na fiaran'Andriamanitra izy atao anatin'ity toko fahaenina ambin'ny folo ity ao Jerosalema. Nahoana no naverina indray tao Jerosalema izany fiaran'Andriamanitra izany? Rehefa mamaky isika any amin'ny Samoela voalohany toko fahafito andininy voalohany dia voalaza fa nampirimina tany atokantranon'olona ny fiaran'ny fanekena fa tsy norarahin'ny Saoly mpanjaka. Fiaran'ny fanekena moa dia izay hitahirizana ny vato fisaka misy ny didy folo anambarana indrindra fa manatrika Andriamanitra, manatrika ny vahoakany. Izany hoe tamin'ny andron'ny Saoly dia tsy norarahin'ny Saoly mpanjaka izany hoe fanatrehan'Andriamanitra, navelan'ny tany, nandritra ny fotoana nitondran'ny fanjakana ny fiaran'ny fanekena. Tsy noheveriny ny lanjan'Andriamanitra manatrika ny fanjakany.
rehefa niakatra teo amin'ny fanjakany Davida ao amin'ny toko 7 eto amin'ity soratra masiny ity dia nieritreritra izy ny hoe niantso ny loholony izy sy ny ray aman-dreny teo amin'ny fanjakany dia averina ao Jerosalema ny fiaran'Andriamanitra. Voatsipika eo amin'ny toko 7:7 ny hoe izay tsy nahoantsika tamin'ny andron'ny Saoly zany. Nde omendanja indray ny fanatrehan'Andriamanitra. Dia mamaky sika ny toko 3:4, 4:5, 5:10 tantaran'io fitondrana ny fiaran'ny fanekeny io hankao Jerosalema. Tonga tao Jerosalema ny fiaran'ny fanekena, fiompiana, fiderana no nanenika ny fanjakan'i Davida. Ao amin'ny Samuela 2:9 dia voalaza mihitsy hoe nitsinjaka toy ny adaly Davida rehefa tafiditra tao Jerosalema ny fiaran'ny fanekena. Fa Davida nanao hoe tsy vitany hoe tonga fotsiny fiaran'ny fanekena ka manatrika Andriamanitra fa ndao hiantsovonjy amin'Andriamanitra isika. Eo no hidiran'ny hafatr'Andriamanitra mahakasika indrindra ny amin'ny asany aumônerie na asa antsika Jekema eny anivony mila vonjy. Mila vonjy amin'ilay manana fahefana isika rehetra. Zany hoe tsy amin'ireo tobotobo voatanisa tany am-boalohany ihany zany no atao hoe hiasan'ny fiangonana, fa aumônerie koa itony fitondram-piangonana itony. Voalohany raha lazaina fa mila vonjy amin'ilay manana fahefana isika rehetra, amin'ny teniny Davida hoe manaova hoe vonjeo izahay, ry Andriamanitra ny famonjenanay. Ny hevitry ny hoe vonjeo izahay dia manao hoe vonjeo izahay amin'ny loza sy ny ady, ary omeo antoka ho amin'ny famonjena, fiarovana ary fandresena. Vonjeo izahay amin'ny loza sy ny ady, omeo antoka amin'ny ady sy ny fandresena. Ny hoe Andriamanitra ny famonjenanay dia milaza hoe tsy mpanome famonjena fotsiny Andriamanitra, fa izy mihitsy no loharano ny famonjena. Tsy hoe nalaina na nindramina tany hoanina, ny samborina taty sy taroa ny famonjena angatana amin'Andriamanitra, fa izy mihitsy no loharano ny famonjena, ary izy rery ihany no afaka manapaka ny hanomezana famonjena na tsy. Manatrika Andriamanitra toy ny hoe mamaky Baiboly isika, mivelatra manoloana antsika ny soratra masina, toriana ny soratra masina, eo anivon'ny fiangonana izay mivory amin'ny anarany Andriamanitra. Tsara zany. Fa ity soratra masina ity dia milaza hoe raha mivelatra manoloana antsika ny Baiboly, tonga ny atokantranontsika ny fiaran'ny fanekena mirakitra ny 10, zany hoe endriky ny Baiboly amin'izao. Raha vakiana manoloana ny fiangonana ny soratra masina dia izao. Ndeha isika tsy hifaly fotsiny satria tonga atao am-piangonana, tsy hifaly fotsiny fa manatrika Andriamanitra, fa ndeha isika mbola hiantsovonjy ka ananty tanana amin'Andriamanitra, hifikitra amin'Andriamanitra, hitady famonjena amin'Andriamanitra, la ihany manana fahefana amonjy. Mila vonjy isika rehetra. Mila vonjy ny aumônier. Nahoana moa? Ny tompon'andraikitra ny fidazam-panahy any amin'ireo tompo miaramila, fahasalamana, ny tompo fanarenana sy ny fonjy, ny sekoly, ny anjorom-bala, dia vesara ny olany reny sokajin'olona reny. Ity teny ianao fa inona kay ny olany miaramila? Izy voahidy ao anaty camp io. Ao izy ao. Izy tsy maintsy manaraka an'le baikon'ny lehibe io, ao izy ao. Misy zavatra manavesatra, saingizay le asa, mila fanohanana ara-panahy izy. Manavesatra ny fiainany, ny andraikitra ny ekeny teo anivon'ny firenena. Manavesatra
ny fiainan'ireo marary amin'ny toeram-pitsaboana ny zavatra maro samihafa akoatra ny fanaintana ny entimanana fieritreretana an'ireo fianakaviana sahirana toa mivezivezy mivoaka sy miditra mitady izay mety manana ny fahasalamany mitombo fanarena sy ny fonjy voatsipika teo amin'ny 10 minitra ny ankizy sy ny tanora dia mitaky vola be mihoatra ny any amin'ny hôpitaly tiandray hono dia tiandray hono dia mandohan'izao vao afaka mamangy izany ny zava-misy riavana olana mitambesatra eo aumônie avokoa zany rehetra zany ny tsy fanjariany fitondran-tenan'ny mpianatra any amin'ny sekoly ary azadonoina fa manana atao hoe aumônie ny toeram-panomanana mpitandrina dia mitambesatra eo amin'ny aumônie avokoa mila vonjy ireo mpanompon'Andriamanitra izay napetraka any amin'ireny toerana miavaka ireny mba tsaronao ve ny mitondra mibavaka azy izao no fotoana iombonantsika foampanahy atsiaro eo anatrehan'Andriamanitra ny fiombonantsika amin'ny fanorantenan'ireny olona izay manamaivana ny manana enta-mavesatra manokana ireny mba hiteny isan'andro isika mba hiteny rehefa matsiaro eo anatrehan'ny tompo ho an'ny aumônie manao hoe tompo vonjeo ny aumônie fa mila vonjy koa ireo olona any anatin'ireny toby anirahana aumônie ireny marary voafonjy very fanantenana ary mety hoe tena ao anatin'ny famoizam-po sy fahoriana lalina tsy afaka mitady vola satria marary mandany azy tsy afaka mitady vola satria voafonjy very zo azy sy ny sisa riavana malala rehetra amin'ny tompo ny aumônie no atonony ireny sokajin'olona ireny ary mahagaga fa anantenany vahaolana sy famonjena any amin'ny hôpitaly tsisy vola hividianana fanafody zay ry pastera ary amin'ny anjorom-bala za tsy maintsy miditra amin'ity azy ity tsy satroko anay zao e fa tsy mahita melomambady amanjanaka mampanofa tena ny aumônie no hitarainany ary anatenany famonjena fa ny adidiny ny aumônie amin'izay fotoan'izay dia ny mampitodika an'ireny olona reny ao amin'Andriamanitra ka mametraka azy tahaka nametrahany Davida ny vahoaka tamin'ny androny hoe manova hoe vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjenanay ao amin'ny tompo ny loharano ny famonjena ny antom-pisiany tony fotoana manokany tondry havana dia ny mba hatsiarovantsika fa manana anjara lehibe ny fiangonana ampitodika ny olona rehetra mila vonjy amin'Andriamanitra ilay any manana fahefana hitondra famonjena fa voalaza teny hoe tsy ireo izay voahazo any amin'ireny karazan-toerana samihafa ireny ihany no atao hoe mila vonjy fa isika rehetrarehetra koa dia mila vonjy ary fitaizam-panahy no iandreketan'ny mpitondra fivavahana amin'ny vahoaka an'Andriamanitra izay nametrahana azy manomboka ny fitaizana ny katekomenina manolo-tena ny ala avy any amin'izay fiainana nahazatra azy tonga hitady an'Andriamanitra ho antsika efa mpandray fanasany tompona tompona andraikitra vesarany ady avy any amin'ny toeram-piasana any amin'ny tokantranontsika asa ny aumônie koa no ataon'ny fiangonana amin'ny alalan'ny mpitandrina amin'ny alalan'ny dekona amin'ny alalan'ny mpiandry olona mila vonjy isika rehetra malemy manoloana ny fakapanahy ny fahalemena efa fiainana manavesatra koa za te hiala amin'ity fahalemeko ity fa efa zay moa e mitaraina iza no anafaka ny disadisa mpiaramonina hitaraina n'izany ny
famitana ny fanompoana. Ohatrany tsy ho vitako tsony izy ity. Mafy loatra ny fanenjehana. Izany ry havana no asany aumônier. Anivo ny fiangonana toy izao. Mila vonjy isika rehetra. Saingy izao, ny tombony ho antsika aty amin'ny fiangonana dia isika manana fahafahana. Fahafahana hitady vola, fahafahana hitady vahaolana, fahafahana hitady izay azahoana fitoniana, ary fahafahana miantso ankalalana ny hoe vonjeo izay ry Andriamanitry ny famonjenanay. Mila vonjy isika rehetra ry havana, ary miantso famonjena amin'ilay hany manana fahefana hanolotra izany famonjena izany. Famonjena ve? Efa vita ny famonjena. Raisika mamaimpona amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay niaritra ny fijaliana, ny antoka, ny vesatra rehetra mitambaby amintsika izany. Raiso indray ny famonjena ao amin'i Jesosy Kristy, antsoa izy ilaza hoe vonjeo izay ry Jesosy Kristy loharan'ny famonjena. Tsy ny marary, tsy ny voafonjy, tsy ny mpianatra an-tsekoly, tsy ny mila vonjy sy ny anjorom-bala, tsy ireo tafika sy miaramila ny anatin'ny toby izay ifampifehezana, tsy ireo ihany mila vonjy, fa isika kory havana mila famonjena. Isika rehetra mila famonjena amin'ilay Andriamanitry ny famonjenantsika. Vonjeo izay ry Andriamanitry ny famonjenanay. Hanao ikatokana isika ary atakatra hoe hamaly Andriamanitra hanome antsika hery sy aina vaovao, hanome antsika fitiavana vaovao, azahoana miatrika ny asany aumônerie eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, eo amin'ny fiainan'ireo olona voatsipitsipika manokana, manana vesatra manokana ary mila fanohanana. Ny mety mahazatra antsika amin'ny fandrenesana dia hoe paty, arivo, fa raha mitsirika kely na mamangy indray maka, fonja anankiray isika dia ahita hoe ay mihoatra noho izany ny filan'ny voafonja, mihoatra noho izany ny filan'ny tafika, mihoatra noho izay tadiavina, ny filan'ny sekoly, ny filan'ny marary. Ndery havana hanome tanana amin'izay azo sika atao. Raha misy ny antso, ataovy izay azo ny tananao atao ho an'ny asany aumônerie. Tsarovy fa toy ny atao ho an'ny tompo izany, ary araka ny teny tompo hoe tsy nanan-kohanina nomenareo, tsy nanan-kitafya no tafianareo, tany an-tranomaizina no vanginareo. Ndeha hiara-mientana, tsy etsi-po fotsiny, fa hetsika amin'ny tanana matongotra, anana anjara amin'izao asany aumônerie izao. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.